Mihavitsy hatrany hetsotony mahazatra hoy ny fanazavana n'entin'ireo mpitatitra ny mpandeha tonga eny anivon'ny toby fiantsonan'ny Taxi Brousse izay mampitohy ny renivohitra amin'ireo faritra maro samihafa ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra toy izao tokoa mantsy no mahabetsaka azy ireny. Herinandro mialohan'ny fetin'ny Pasika toy izao dia mitombo isa ireo olona hiazony any amin'ny faritany hamonjy ny fetin'ny Pasika any amin'ireo toerana ny avy. Tsy izany anefa ny zava-misy raha ny tamin'ny androany satria dia vitsy raha nambaran'ny mpitatitra ireo olona tonga eny anivon'ireo toerana fiantsonan'ny fiara fitaterana. Mazava ho azy aloha zany fa ny taham-pahamelona zany amin'izao manakaiky ny Paka zao dia raha jerena ary raha mahita fa tena mbola tsisy fiakarana mihitsy zany taham-pahamelona. Zany hoe zavatra tsikatra fotsiny nanomboka tamin'ny ataontsika hoe teo amin'ny 3 andro sy 4 andro teo zay dia niakatra kely angamba teo amin'ny 20 isan-jato angamba ny taham-pahamelona. Nefa raha ohatra ka oharina tamin'ny taona lasa rehetra izahay rehefa akaiky herinandro ataontsika hoe herinandro tapa-bolana alohan'ny Paka ohatran'izao dia mahita taham-pahamelona zay tsy latsaky ny 70 isan-jato fiakarana noho ny ataontsika hoe tamin'ny rapopoarina amin'ny janvier février sy mars. Izay zavatra moa zany mazava ho azy fa dia ny sarandalana dia compte be dia be amin'izay zavatra satria raha tena maro isaky ny fiandohan'ny Paka ohatran'izao zay dia mamerina ny sarandalana ofisial fa amin'izao zany dia mbola ilay sarandalana mahazatra tamin'ny janvier février mars no mbola miatra satria ireo mpandeha zany dia tena mbola miangavy mafy. Manaraka an'izay koa zany raha malala moa zany fa ny anay zany raha tena mpandeha atao mizotra nasionalina ny ataontsika ny eo amin'ny 3 isan-jato manelanelina ny 20 sy 3 isan-jato ny olona tsotra fa ny 7 isan-jato dia reny mpivarotra mandeha reny avy any amin'ny faritany reny. Anisan'ny fepetra vao niraisin'ireo mpitatitra efa 4 volana mahery kely izao mahakasika ny fitsirihana ara-teknika mialohan'ny ingan'ireo fiara fitaterana izay nahitana bokana tsara sy nampiena ny tahan'ny lozam-pifamoivoizana indrindra fa ho an'ny zotra nasionaly amin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Ny contrôle départ aloha dia efa manana roa volana sy tapany aloha zany tsika zao nefa niasana ary ny zavatra rehetra misy ny makatoa misy ny tsy makatoa. Ny tsy makatoa dia tsoroko meloha dia ireo ataontsika hoe ireo chauffeur izay zatra manao entambe izay tsy miditra any amin'ny tompon'ny fiara akory ilay volan'ny firenetana. Ireo zany tena ataontsika hoe tsy makatoa an'io izay vitsy anisa. Ary ireo koa tsy mpanara-dalàna izay ataontsika hoe tsy manana lisansy izy fa lasa mampiasa ireo ataontsika hoe contrôle azafady ireny contravention reny na makamaka ireny autorisation spéciale reny dia amenony ety amin'ny tobi-piantsonana. Reny zany dia voafafa daholo ary voara-maso daholo izay iarana amin'ny ATT sy ny mpitandro filaminana zany. Fa ho an'ny hoe ny ataontsika hoe lafiny mahatsara an'ilay contrôle départ dia voalohany indrindra dia tombotsoa amin'ny mpandeha satria mpandeha teo tebiteby amin'ny accident, amin'ny resaka sécurité ny an-dalana, amin'ny resaka fandraisana azy, amin'ny haripôsy sy rehetrarehetra ary indrindra hoe ataontsika hoe mandoa sarandalana izy fa bie fosika na be tsy ara-dalàna tsy avy amin'ny coopérative akory nomeny ilay ataontsika hoe reny mpaneritra zay zany rehetra zany zao ataontsika hoe tombotsoa azo ny mpandeha ary ny mpandeha amin'izao dia maro ireo familaza aminay hoe efa manomboka misy le ataontsika hoe fahatokisana aty amin'ny Taxi Brousse. Ny ankamaroan'ireo mpandeha fialan-tsasatra ny fetin'ny Paka moa dia mandeha aloha mba tsy ho tara fiara saingy hatreto aloha dia ireo mpandeha indray no andrasan'ny mpitatitra. Tsy mbola miova fa no izahana ho tazomina amin'izay zakan'ny mpanjifa ihany koa nefa ny sarandalana ary tsy tafaverina intsony ho hatrany ireo mpitatitra ny sarandalana ofisialy taloha. Na izany aza nefa dia miezaka ny manatsara hatrany ny kalitaon'ny fitaterana ireo mpitatitra indrindra amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao.